Manakory nareo? Francky ny anarako. Efa hitantsika eto amin'ny soratra eto moa ny lohahevitra izay hovelabelariko. Nisy fanavakavahana tamin'ny andron'i Nelson Mandela ary fantatsika ve fa mbola misy amin'izao andro iainantsika izao? Hita izany any am-piasana, any am-pianarana, eny amin'ny fiarahamonina. Fa mahagaga ny fisian'izany eo anivon'ny fianakaviana. Inona moa no atao hoe fianakaviana? Fianakaviana dia fitambaran'ireo havana. Mitomboka amin'ny olona mitomboka amin'ny ankohonana hatramin'ny olona mizara ra sy fasana na nikambana tamin'ny alalan'ny fanambadiana. Raha ny marina, fitambaran'ny olona mifototra amin'ny fitiavana, firaisankina, fifampitsimbinana sy fifanajana no atao hoe fianakaviana. Ary inona kosa no atao hoe fanavakavahana? Ny fanavakavahana dia fanalana olona iray na roa tsy hiaraka amin'ny maro. Io teny io dia ahitantsika mpamaritetra hoe miavaka, izany hoe misy fanilihana olona miavaka. Nisy olona iray nanolo-tena mba hiteny ho solontenan'ny fianakaviana. Teo am-pitsanganana izy dia efa nambaniana. Hein? Izy zandriny indray hono no hiteny eny. Io ve tsy hanondrana eo? Zay zokin'lah ry lesy tsy makeny maika fa elah. Vokatr'izany, nisalasala izy. Hiteny ary ve sa tsy hiteny? Raha manondrana eto aho, vao mainka zao himezan'ireo. Jereo marina ry zoky, toa tsy miteny, mainka fa izaho. Ahoana moa raha nahatoky tena izy? Ahoana raha tapa-kevitra izy fa hiteny? Ahoana koa raha nahatoky tena izy ka nilaza hoe, Izaho no mahay, matoa izaho no samy miakatra eto hiteny. Izy rahateo vonona sady sahy hisolo tena na dia mbola misy zokiny aza. Fanavakavahana miankina amin'ny taona no hita eto ary mety hiankina amin'ny fiaviana, amin'ny volon-koditra, amin'ny volon-doha ihany koa ny fanilikilihana sy fanavakavahana. Fehiny, sahia manalavitra ireo Manakana antsika tsy hivoatra. Matokia ny tenanao. Sahia miavaka amin'ny tsara. Mahafaly antsika ve ny mahita ny havana sy namana tafita? Koa andao ary hifanampy ho tafita. Misaotra tompoko.